Chicken and Pangkalaratani. Chicken and Pangkalaratani. Tany mirefy 13 hektara manamorona ny lalana bypass commune Lasoro no voalaza fa lasana orinasa tsy miankina iray. Io tany io anefa dia tokantrano misa 70 mahery no milaza ho tompon'ny tany ary manana taratasy ara-dalàna izy ireo. Nilaza ireto tompon'ny tany ireto fa tsy nivarotra ny tany. Etsekilana anefa dia nilaza ho manana taratasy ihany koa ilay orinasa izay milaza fa tompon'ny tany ary dia niroso tamin'ny fandravana ny trano. Kanisany la sibra tamin'izany ity trano iray ity ary tsy ihany fa mety toy amin'ireo trano hafa raha ny fanazavana. Depuis 2019-2020 dia nisy filazana tety hoe ohatrany tsy fa misy miketrika ilay tany ato dia ny zavatra tena mampahonena sy matalanjona zany ireo olona ireo nanana titra dia vorony amin'ny tany. Kanefa ny zavatra mahagaga itsika ve tokony atao QR code ve sa inona le fomba fiasa fa hatramin'izao zany ny eo amin'ny domaine dia mbola mampieritreritra za tsy hiteny hoe tsy atokisana mbola gasa mitovy aminay nareo dia atokisanay fa manomboka izao re aleo mba le feo mifieritreretana amin'izay ny asa tanytsika ity sa ve tsika afaka mahazo tany ray any Palestina na any Iraka na ny na ny Sina na aiza mba matahoran'Andriamanitra mba arovy amin'izay re tompo ny gasa ray sy ny gasa reny mitovy aminareo dinio anareo fotsiny firy miliara vao mafitoatra ty nefa raha vanao anatin'ny ray mpimasy noho ninona tombontsoan'olo tokana angamana fa tsy tombontsoa antsika gasa lasa olo misy fantaniana mbapetraka lasa mpanao gazeta sao dia tsy manana taratasy nareo fa mipetraka eo fotsiny dia manao trano fotsiny manana titre borner atsangano ny tanana zay manana taratasy e zao ananareo fanao gazeta reo nyolona manana taratasy daholo reo ti ny sasany io ny ny sasany zao io mba tsy loa zay misy manana tsy mitondra nareo tandray mikoa ny taratasy orizinaly aprimo any amin'ny tena fapirimo anazy any sa di sao dia maty ny jiro dia matsita koa tsy ara-dalàna ny fandravana trano toy izao na inona na inona antony honambara ny paolora olonarivo mialoha ny fandravana dia tokony isy ny fampiresahana ary mila mpafantarana mialoha ny fokontany sy ny kômina ireto farana izay tokony hanatrika raha toka iroso amin'ny fandravana miaraka amin'ny vavolombelona fa efa navy aiza raha ohatra ka tena didim-pitsarana raha tena tompony zany no mandrodina dia mandrodina ny dia mandrodina dia mety misy adisonita reto zany hoe mety narenina ve nareo nantsoiny hoe azy ny tany dia nareo nanorona teto ohatra amin'izay fa nagaga tsisy opposition fa navita trany la olona manana taratasy avone di forme dia lasa misy tompony ndray lay izy dia arodina ny fandrodanana tany tompoko trano tsalaminio dia misy lalàna amin'ny fehy azy dia sy tokony samy présent eo daholo le milaza tompon'ny mpandrodana dia antsoina ny sefokotany tsy haiko nafa nisy an'izany dia antsoina ny ben'ny tanàna satria fananambe izy ity dia antsoina ny fokon'olona mba hanao vavolombelona fa tsisy olona ikorotany aho dia amin'ny enina maraina nefa tonga dia arodana ilay izy dia na ny olona gaga hoe aizany grosy manome alalana hoe arodana ka mitodika amintsika rehetra fitondra fanjakana mana ambony ka hatrany ambany dia ny ambany hatrany ambony sao dia efa tsirariny ny zavatra salamin'izao fa zay reto moa ny anatra lalàna fa tsy haiko moa tsy misy mihainy loatra reo sa sao dia tsy haiko na lalàna hafa ny anaranay fa misy antony matoa misy ny taratasy tsy haiko koa mety jamba koa la domaine nanao ny titre anareo sy ny bokonareo nanao sinia ny satria mandalo taokoa io mandalo domaine sy ny sisa sy ny sisa za aloha sy anao trano salamin'izao raha sy misy taratasy mazava matoa mitsangana abonitsanon'olo misy taratasy mazava dia ity zany nataon'zareo loha lalana ny simbainy voalohany dia rehefa tsy miteny ny ambiny dia ataony le raha io dia ataony le raha io manaraka dia mba hajao kosa ry zareo a tsy haiko na hahafaty azy zao zavatra teneniko zao hajao kosa ny malagasy amin'ny taninety fa za vonina ijoro fiaro antsika hatramin'ny tribinaly agny fa kosa mirahina anareo ary arovony marefo fa raha izy lahy tirery no arovana dia za sy anao zay le izy fa vahoaka tambabea zany arovana ijoroako eto za mino fa ho avy ny hantso anazy ny sisasisa fa tsisy matahotra an'izany eto nilaza ny ben'ny tanàna kômina Lasoro fa tsy nahazo taratasy fampilazana mialoha amin'izao fandravana trano izao ny kômina
Nana mafy kosa nefa ny tenany fa io tany io dia hiadivana efa taona maro. Resaka fitsarana io honambara ny ben'ny tanàna komina Alasoro ka tsy miditra amin'ny raharaham-pitsarana ny komina. Atairana moa no nahafantarako tamin'ny mponina Alasoro ny amin'ny fandravana trano a tetsy Ankadievo tamin'ikeo maraina. Ary rehefa naka ny angom-baovao maro samihafa dia ady any fitsarana izy io a. Ary didim-pitsarana zany no nafahan'ireo olo ireo a nandrava n'io trano io. Dia atreto a ny didy izay tokony ampahafantarina ny kommuna mantsy rehefa misy didy tahaka ireny mitranga ato anatin'ny kommuna dia tokony mandefa n'ilay didy a par voie d'huissier aty amin'ny kommuna ny olona zany zay tokony anatanteraka an'izany satria atao anatin'ny kommuna zay misy anay izy a. Nefa atreto aloha zany dia mbola tsy misy zay fampahafantarana ny didy a any kommuna zay a fa sosiondresaka fotsiny no fantatra hoe didim-pitsarana fifanindranana tany amin'ny fitsarana tany zany no natonga an'izy io. Raha momba n'io tany io a io resaka hoe eo amin'io manodidina io zany a dia misy ady tany eo, tena misy ady tany a zay atao hoe lasa ao anatin'ilay titre atao hoe ceinturie daholo zany ireo tany rehetrarehetra ireo nefa betsaka ny olona ny manantony ety amin'ny kommune mitondra ny kadasitra ny teny hoe zahay monsieur le maire tsy mivarotra izahay tsy nanao fifanaranana tamin'iza nefa ny taninay a lasa voafaritra ao anatin'ilay titre atao hoe ceinturie. Dia eo moa zany a indra raha tena hoe ady tany dia any amin'ny tribunal zany ny raharaha no mandeha dia tribunal no mandray ny fanapaha-kevitra sy izay fantany fa hoe mety ao anatin'ilay izy. Araka ny fanazavana moa dia manodidina ny 2 miliara ariary teo ny totaly ifavoazana ho an'ny tompon'ity trano izay noravana ity. Daki ny Paolo Raolonarivo ny tokony amerenan'ireo nandravany trano ny volan'ny tompony ary ny tsy hitara ny fandravana amin'ireo trano hafa.